Eo amin'ny sosialy iverenantsika kely sy ny toy androany ny hetsika fitokonana izay nanterahan'ny mpampianatra firamina ary mbola ampiasany anoy izany izy ireo raha toa ka tsy mbola maharay ny fanampiana izay tokony ho raisiny izy ireo araka ny fanadihadiana iarahana amin'ireo tsirakotony iray ny sy Stefanina Razafimandimby. Nanomboka ny zoma lasa teo no nanatanteraka fitokonana fanairana ireo mpampianatra firamina ary mbola nitohy androany izany fitokonana izy ireo izany. Ny fitakiana dia miompana hatrany amin'ny subventiona ny fanampiana izay mbola tsy azon'ireo mpampianatra firamina. Efa misy hoy izy ireo ny fanatonana ireo tomponandraikitra isan'ambaratonga saingy mitovy hatrany ny valitenin'izy ireo dia ny hoe efa vita avokoa ny taratasy rehetra momba ny fandoavana ny subvention fa ny volany tsy mbola misy. Zahay zany efa voalohany moa fanaonay rehefa taroatra zao ny subvention a dia ny mitraina foana zahay dia ny olona nantoninay tao zany a dia namaly anay hoe ny taratasy efa vita fa ny vola mihitsy mbola tsisy ny rano nakanakany amin'ny agenady dia tonga tany dia valiteny mitovy ihany a dia nakatia ministera dia valiteny mitovy ihany ny zavatra ho tanterahanay moa dia mampalahelo fa dia tsy maintsy hoe grevy foana satria raha vao tsy mivoaka ny volanay a dia tsy hifantoka amin'izay fampianarana mihitsy ny sainay dia izay mahatonga anay mifampitaona ety efatra amin'ny herinandro any izay mifampitaona ety dia migrevy izay mitaky ny zoanay hoe avoay ny volanay satria efa ela loatra. Nambaran'ireo mpampianatra firamina moa fa raha tsy manatanteraka fitokonana izy ireo dia tsy ho azo elovelo ny fangatahana izay ataon'izy ireo na dia efa nanamafy aza ny ministra fa tsy ho tara intsony izany fanampiana izany. Manoloan'izay indrindra moa dia tsy hitsahatra ny hitaky ny fanampiana izay tokony ho raisiny ireo mpampianatra firamina.